Iray amin'ireo paroasy ato amin'ny rezionalin'Antananarivo ny paroasin'i Mahitsy, izay ahitana fiangonana miisa fito dia ny Fiangonana Apokalypsy Mahitsy, Anjanadoria, Ambohibemanjaka, Andranomaitso, Ambohiboahangy, Ambohimiadana, Ampanotokana ary ny Fiangonana Apokalypsy Antsapanimahazo. Ny misionera Joël Randriamanana no filohany. Tsikaritra moa ny fivelaran'ny Fiangonana Apokalypsy eto Madagasikara satria dia efa saika ahitana azy avokoa eny anivon'ireo faritra sy distrika manerana ny Nosy, raha tsy hilaza afa-tsy ny Fiangonana Apokalypsy Mahitsy izay 31 kilometatra mihataka ny renivohitra no misy azy. Ny sabotsy teo dia anjaran'ny Fiangonana Apokalypsy Mahitsy no nandray ny fampaherezana avy amin'ny ray aman-dreny Pasteur Mayol izay anisan'ny nahafaly ireo mpino vory marobe ny fahatongavany tany an-toerana. Nasongadin'ny mpanompon'Andriamanitra tamin'ny vatsim-panahy fa toy ny tantaran'ny zanak'Israely no iainantsika ary asehon'Andriamanitra antsika hatrany ny voninahiny. Niadina ny taona 2011, aty amin'ny faha-efatra ny volana ny taona. Mihaona antsika eto Mahitsy androany faharoan'ny volana avril taona 2011. Miarahaba antsika fiangonana eto Mahitsy. Dia miarahaba antsika tratry ny ity taona ity satria izao tsika vao mihaona amin'ity taona ity. Izany hoe ny efa-bolana voalohan'ny taona mba mangina ny zana-piangonana rehetra rehetra aloha alohan'ny handanana hiala eto Antananarivo indray. Ka dia miarahaba antsika mifankahita-tava eto voalohany amin'ity taona ity ary manonona ny fiadanan'ny Tompo amintsika dia mirary soa mba hahitany izay tadiavina rehetra sy hahazo ny fitahiana avy amin'Andriamanitra amin'ity taona 2011 ity. Omentsika voninahitra ilay Mpanjaka ny Mpanjaka. Nehemia toko fahasivy, andininy 13. Hoy izy hoe, Nidina teo ambony tendrombohitr'i Sinay ianao dia niteny taminy tany an-danitra ka nanome azy fitsipika mahitsy sy lalana marina ary fomba ary lalàna marina ary fomba sy didy tsara. Nampahalala azy ny Sabatanao masina ianao, ary Mosesy mpanomponao no nampilazainao ny didy sy ny fomba ary ny lalàna taminy. 15. Ary mofo avy any an-danitra no nomenao ho azy, raha noana izy, rano avy tamin'ny vatolampy navoakanao hosotroiny, raha nangetaheta izy. Ary nilaza taminy ianao fa hiditra ka handova ny tany izay nanangananao tanana homena azy izy. Izay izany lazain'i Jehovah. Dia jerevo koa ny tantarantsika fa ohatran'izao, ohatran'izany koa izao. Tsika efa lazain'i Jehovah. Mandeha any. Efa tafavoaka avy any Egypta izany tsika izao ka any amin'ny tany Kanana. Inona moa fa tsaraina tsy mahazo antsika? Fa mbola omen'Andriamanitra sakafo ihany tsika. Inona fa tsaraina tsy mahazo antsika? Mbola mahita rano hosotroina ihany tsika. Mbola afaka mivavaka tsika, mbola afaka manompo Azy ihany tsika. Asehony hatrany ny fiakaran'ny voninahiny. Na dia teo tsika kelikely ery a! Fa vao mahita anao ny olona dia ilay voninahitr'Andriamanitra ery ambony ery no hitany. Aleloia! Satria itsika zao mba takan'ireny le mpivavaka tsy vao mitsanga-menatra ireny e! Satria aa zay a! Asehon'Andriamanitra anay ny voninahiny hitanareo mandeha io. Itsika koa izany tahaka ny fanenjenana azy ny Jiosy sy ny Joda rehefa nandray an'i Kristy ny filazantsara. Nenjehin'ny fianakaviana, nenjehin'ny vady, nenjehin'ny mpiara-monina, nenjehin'ny mpiray tam-po rehefa nahita an'izao lalana izao. Izany rehefa nandanan'ny olona, na ny Jiosy nino an'i Kristy, na ny Israeliana nino an'i Kristy. Tratra ny fanenjehana sy ny fanoherana satria hoe fivavahana vaovao izay tsisy fiangonana akory no tsisy inon'inona. Eny ankalamanjana no mitory, dia eny amoron-dalana eny no mitory, tsisy trano ivavahana fa tanin'andro. Izay raha mba misy trano mbola tranom-bosaka, tsy iza ny olona hivavaka amin'io, iza ny olona handeha amin'io. Fa izao, noraisintsika ny filazantsara, ka na nisy aza izay fanenjehana izay, Mbola niorina isika satria mihazona ilay teny fikasana nomena antsika. Omeo voninahitra ilay Mpanjakan'ny Tompo. Haleloia! Ankoatr'izay dia nisy ihany koa ireo zaza natolotry ny ray aman-dreny no tsofin-drano, araka ny tenin'Andriamanitra hoe avelao ny zaza hanantona ahy fa aza raràna fa ny toa azy ny fanjakan'ny lanitra. Tahinao anie Jehovah ka hiaro anao. Mitohy ny fanarahanao ny fampianarana ny bokin'ny Apokalypsy ho entin'ny ray aman-dreny Pasteur Mayol eto amin'ny fahitalavitra Jery isaky ny alahady amin'ny 6 ora ka hatramin'ny 7 ora hariva. Jehovah ka hanome anao ny fiadanana. Sabar Jehovah sy Gideona. Fandresena, fandresena, fandresena. Mafimafy. Sabar Jehovah sy Gideona. Fandresena, fandresena, fandresena.